fanompom-pivavahana ho an'Andriamanitra iombona antsika eto amin'ny onjam-peon'ny radio vaovao masoa. Fanompom-pivavahana anio iarahanao amin'ny andron'i Jesosy Kristy vonon-kandresy. Ho ampitombona aminao hatrany ny fahasoavana sy ny fiadananao amin'Andriamanitra raha itsika noho i Jesosy Kristy tompo izay mpamonjy antsika. Ndeha hideran'ny tompo isika fa ny midera azy dia tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy amin'ny fahamarinana. Manao ary ny fosisaina amampanahy antsika hitodika any amin'ilay Andriamanitra ivelomantsika ry havana. Salamo 8:1 nondeha iombona antsika. Salamo 8:1 iarahantsika mamaky ny 7 ka hatramin'ny 9 ary ho tohizantsika amin'ilay hira nitarika andrinara mamonjy hoe Andriamanitra tsy toy mpiay ny fiainanay. Fiderany eram-potoko no indro ho asandratray. Fa Andriamanitra manjaka amin'ny zavatra rehetra Andriamanitra. Ary manana ny planiny izy hitondrany fiainantsika ho amin'ny famonjena ao anatin'ny teniny sy ny lalàny ao amin'ny soratra masina. Raha vonona ianao dia andao hiderantsika ny tompo. Salamo 8:1 manomboka amin'ny 7 ka hatramin'ny 9. Sady antrehantsika amin'izao fanompom-pivavahana izao ny fiainantsika ao anatin'ny mety fandrimpandrika sy olana maro isan-karazany. Ndao hideran'ny tompontsika amin'ny anaran'i Jesosy. Inona ny arovan'ny zatovy ny lalakalehan'ny tsy ho voaloto? Ny fitandremana araka ny teninao. Tamin'ny foko rehetra no nitadiavako anao. Aza vela hivily ala amin'ny didinao aho. Atao-poko no iraketako ny teninao mba tsy hanotako aminao. Isaorana ny hainao Jehova o, ampianaro any didinao. Ny molotro no nentiko ny laza ny fitsipika rehetra nalokan'ny vavanao. Ny lalan'ny teniny ny vavolombelonao no ifaliako. Tahaka ny ifaliako amin'ny arena rehetra, ny didinao no hosaintsainiko ary hodiniko ny lalanao. Ny didinao no iravoravoako, tsy ho adinoko ny teninao. Amen. Andriamanitra tsy toa mpiay ny fiainanay, hatry ny taloha ka omandrakizay. Fiderany eram-po no indro asandratray, fa ny teninao soa dia ny fiainanao ay. Raketiko ampo tompony teninao, ho fiarovanako tsy hanotako aminao. Kara misarika ireo fakampanahy ao ny teninao soa, ho fiarovanao ay. Andriamanitra tsy toa mpiay ny fiainanay, hatry ny taloha ka omandrakizay. Fiderany eram-po no indro asandratray,
faniteninao soa de ny fiainana hoa faniteninao soa de ny fiainana hoa faniteninao soa de ny fiainana hoa. misaotra an'andriamanitra lehibe isika manazao fotoana izao indray ry havako malala andraisana ny teniny sarobidy indrindra tokoa izany satria raha tsy miaraka amin'andriamanitra isika amin'ny alalan'izany teniny izany a tsy anana hery tsy anana ny fomba entina miady resaka ady manokana isika amin'ny teny ity ianao ve manana ady efa natrehanao eo amin'ny fiainana mety niakatra trany amin'ny fifampitoriana mihitsy zany mety hoe tribonaly ady na disadisa eo amin'ny fianakaviana mety tsy fifanarahana sy ady vava andao raisina baibolitsika fa ao anatin'izany sarotra izany ianarantsika ny ady sy ny fandresena atolotr'andriamanitra androany ady hafa kely satria ny zanak'andriamanitra mihitsy notojo an'izany antsoina hoe fisamborana vonoina ary melohana ao anatin'ny fitsarana sy ny tribonaly zany Mateo toko fa 4 andininy fa 7 Mateo toko fa 4 andininy fa 7 ary hofahanantsika amin'ny toko fa 7 andininy fa 10 hatramin'ny 7 andininy fa 10 no tenin'andriamanitra ovakitsika amin'ny teny ity taloha ivavakantsika aloha ny amakina ny teny andriamanitra rainay apetraka aminao indray izao fotoana izao te antoraka aminao izay satria ianao mampianatra anay hiady mba ilay ady tsara ny finoana no ataonay ary atateraka ny fandresenao araka ny teninao hoe tsy maintsy hitafita amin'ny tanjona sy ny sitraponao ho tody amin'izany ny mpanomponao rehetra amin'ny fahasahiranam-piainana sedra karazany marobe zay atrehany ta io manokana amin'ny fandinianao izao teninao izao fanenao masina rery an'ilay mpampianatra no angatahanay ho aminay tsairay avy amin'ny anaran'i Jesosy amen. Mateo toko fa 4 ovakiko araka ny dika teny ombonana eto Madagasikara ny andininy fa 7 ka hatramin'ny toko fa 7 andininy fa 10 ary ao voasoratra hoe raha mbola niteny Jesosy dia indro tonga i Jodasy anankiray amin'ny 12 ary olona maro nirongo sabatra sy kibay iraka ireo lohandohan'ny mpisorona sy ireo loholon'ny vahoaka jiosy no tafaraka taminy. Ilay anolotra an'i Jesosy dia efa nanome famantarana azy ireo toy izao izay ho rohako no izy ka sambory ary nanatona an'i Jesosy avy hatrany Jodasy ka nanao taminy hoe mpampianatra ho aminao any amin'ny fiadanana dia nanoroka azy i Jodasy fa Jesosy kosa niteny hoe resaka izy izany ve no aleanao na ataovy izay aleanao eto. Tamin'izay dia no aton'ireo iraka i Jesosy ary no azoniny sady misamborona indro kosa ny anankiray tamin'ireo nomba ny Jesosy fa naninjitra tanana ka nanatsoka sabatra ary namely ny mpanompo ny mpisorombe ka nahafaka ny sofiny ary dia hoy Jesosy tamin'io mpianana io averina amin'ny toerany sabatra ao fa izay rehetra mamely amin'ny sabatra dia ho fatin'ny sabatra everinao ve fa tsy azoko atao ny mangataka amin'ny raiko ary ankehitriny izao ihany aho dia handefasana anjely marobe mihoatra noho ny andiha tafika 12 kanefa raha izany ahoana no atateraka ny soratra masina izay milaza fa tsy maintsy ho tonga izao. Tamin'izay fotoana izay Jesosy dia niteny tamin'ny andehan'olona ny rahina hoe toy ny sambotra Jolay izato fiavinareo mirongo sabatra sy kibay isambotra isan'andro dia nipetraka nampianatra teo ankianjan'ny tempolo kanefa tsy nosamborinareo fa tonga kosa izany rehetra izany mba hatanteraka izay voalazan'ireo mpaminan'Andriamanitra ao amin'ny soratra masina. Tamin'izay dia nandao an'i Jesosy mpianatra rehetra ka nandositra ary izay efa nisambotra an'i Jesosy dia nitondra azy ho any an-tranon'i Kayafa mpisorombe izay nivorian'ny mpahay lalàna sy ny loholona rahateo fa
I Petera kosa nanaraka an Jesosy teny lavitavitra teny mandrapatonga tao an-tokotany tranon'ny mpisorombe. Dia niditra tao an-tokotany Petera ary niara-mipetraka tamin'ny mpiandry raharaha teo mba hita izay fiafaran-javatra. Nokarohan'ireo lohandohan'ny mpisorona sy ireo rehetra anisan'ny fitsarana ambony teo amin'ny jiosy izay mety hiampangana an Jesosy na dia amin'ny laingy aza mba hanamelohana azy ho faty, saingy tsy nahita ry zareo na dia tonga maro teo aza ny mpiampangalaingy an Jesosy. No ny farany dia nisy olona roa alahy tonga teo ka nanao hoe izao mivoalaza n'ilay io azoko ravany ty tempolon'Andriamanitra ity ary ahoriko indray ao anatin'ny 3 andro. Dia nitsangana ny mpisorombe ary niteny tamin'i Jesosy hoe tsy mamalina inona inona ve ianao? Inona no niampanganireo anao? Fa nangina i Jesosy. Dia hoy ny mpisorombe taminy mandidy anao amin'ny anaran'ilay Andriamanitra velona mba ilaza aminay raha ianao no ilay Mesia, ilay zanak'Andriamanitra. Dia nolovan'iny Jesosy hoe anao izany teny izany kanefa mbarako aminareo fa tsy ho ela intsony dia ho hitanareo ny zanak'olona mipetraka eo ankavanan'ilay Andriamanitra mahery ary koa tany eo amin'ny rahony mihabakabaka. Tamin'izay ny mpisorombe dia nandritra ny fitafiany sady niteny hoe nanevatevan'Andriamanitra izy ka inona indray ny olantsika vavolombelona hiampanga? Indro renareo teo ny fanevatevany an'Andriamanitra ka ahoana ny hevitrareo? Dia hoy ireo mendrika azy ny ho faty. Tamin'izay dia nandrora ny tavan'i Jesosy ry zareo ary namely totohondry azy. Ny sasany kosa namely taimaina azy sady nanao hoe vonaniro Mesia lazao izay namely anao. Nipetraka teo ivelany tao an-tokotany Petera dia nisy vehivavy mpiasa anankiray nanatona ny Petera ka niteny taminy hoe ianao koa niaraka tamin'i Jesosy ilay avy any Galilea? Fa nandà teo anatrehan'izy rehetra i Petera ka nanao hoe tsy fantatro izay laizainao. Dia lasa nankeo am-bavahady i Petera. Kanjon'izy vehivavy mpiasa anankiray hafa nahatazana azy ary niteny taminy izay teo hoe io rangahy io koa niaraka tamin'io Jesosy ilay avy any Nazareta. Ary nandà indray i Petera ka nanao hoe menina fa tsy fantatro izany lehilahy izany. No niavaka kelikely dia nanatona ny Petera ny olona teo ka nanao taminy hoe tena anisan'ny reny tokoa ianao sady ny fiteninao raha teo mampiariary izany. Ary sady niozina sy ny anina i Petera no nanao hoe tsy fantatro izany lehilahy izany. Niaraka tamin'izay dia nisy ankonaneno. Ary tsaron'ny Petera ny teny voalazan'i Jesosy hoe alohan'ny maneno koa dia handa ahy intelo ianao. Dia lasa nankany ivelany Petera ka nitomany fatratra. No ny maraina ny andro dia nikandoha avokoa ny lohandohan'ny mpisorona sy ny loholon'ny vahoaka Jiosy hamelezana an'i Jesosy mba hampanamelohana azy ho faty. Dia nampamatotra azy ry zareo sy nitondra azy nanolotra azy any Pilaty gobernora Romana. Tamin'izay Jodasy ilay nanolotra an'i Jesosy dia nahita fa voahelika ho faty i Jesosy ary nanenina i Jodasy ka namerina ny sekela volafotsy 30 tamin'ny lohandohan'ny mpisorona sy ny loholona ary nilaza hoe nanota fa nanolotra olona tsy manan-tsiny ho vonoina. Dia hoy ireo ahoana inona izany? Rahanao ny ianao. Sady nanipy ny vola tao amin'ny toera-masiny Jodasy no niala teo ary dia lasa nananto tena. Ireo lohandohan'ny mpisorona kosa naka ny vola ary niteny hoe tsy azo latsaka amin'ny raritry ny tempolo reto vola reto satria vidin-draha. Rehefa nikandoro zareo dia nampiasa ny vola hividianana ny sahan'ny mpanefy vilany mba atao fahasambainy. Izany no iantsoana io saha io mandraka androany hoe sahan-drà. Tamin'izay dia tanteraka ilay voalazan'ny tompo tamin'ny alalan'i Jeremia mpaminany hoe nalaiko ny sekela volafotsy 30 karaman'ilay ny karaman'ny Israelita sasany ary nomeko hividianana ny sahan'ny mpanefy vilany araka ny nantetenin'ny tompo ahy. Amen. Izay ny tenin'ny tompo. Isaintsainantsika amin'ity anio ity ny ady izay atrehantsika eto amin'izao fiainana izao. Mpaherezana anao izay miady amin'ny fahasairanana amin'ny endriny rehetra eto amin'ity fiainana eto tany ity ary misarika antsika ho any amin'ny fandresena araka ny sitrapon'Andriamanitra. Mateo 4:20 izy teo 7:20 ka hatramin'ny 7:20 ahitantsika hoe Jesosy mihitsy
no nosamborina no elohana fitsarana tao anatin'izany. Andao jerevantsika ary aloha ny ady zay atrehana sy ny fomba fiady tian'Andriamanitra hoentintsika androany. Zasanao nakatoeran'ny olona anakay miatrika ady itsiny anatin'izao tantara izao. Ary amin'ny tapany faharoatsika dia hojerentsika koa izay tahaka n'inona no fandresena tian'Andriamanitra homenantsika ao anatin'ny ady. Voalohany ary andao jerentsika aloha ny ady. Ady fitaovam-piediana tahaka n'inona no editsika miady. Ty fizarana voalohany ity dia ahitantsika fa ny fanahy. Ady ny fanahy n'Andriamanitra. Ady amin'ny fanahy n'Andriamanitra ny tian'Andriamanitra hiadiavantsika. Ary handresena ny nofo, ny asan'ny nofo. Donc jerevantsika ireo karazan'olona hita eto amin'izao Matteo 7:20 sy 4:20 zao hoe Jodasy mitondra an'ireo olona maromaro, vahoaka maromaro mirongo fiadiana. Dia ny mpianatra Jesosy zay tao amin'ny saha Getsemane raha tadidinao mantsy alohan'izao fisamborana an' Jesosy zao dia tao amin'ny saha Getsemane tokoa Jesosy sy ny mpianany. Jesosy tamin'izay nivavaka ary ny mpianany teo. Ny mpianatra Jesosy hitantsika eto zany. Dia hitantsika eo ihany koa ireo mpisorombe, zany hoe manam-pahefana ara-pivavahana Jiosy, mpisorona be miaraka amin'ny mpitarika rehetra, mpahay lalàna, fariseo sy ny sisa ao anatin'ny antsoina hoe Sinedriona tahaka ny fahefana ambony. Tsika malala ny antsoina hoe fahefana avo, fahefana ambony tahaka an'izay hitantsika eto. Ary Mariana manokana ilay mpianatra Jesosy anankiray Petera, anisan'ny niatrikady ihany koa hitantsika eto. Ahoana no fiady araka ny sitrapon'Andriamanitra. Andao hoe zahantsika faritan'izay amin'izao tapany voalohany zao. Ary hitantsika mihitsy fa misy fomba fiady anankiroa tena samihafa. Misy ady nofo mibaribary be eto. Jodasy nahazo vola sekely 30 ka iny fandeha hamadika an' Jesosy ampitaka. Zany ny adin'ny Jodasy. Vola no nentin'ny ny asana miaraka amin'ireto olona reto mitondra fitaovam-piadiana mampiseho hery. Inona zavatra entin'izy ireo? Sabatra, kibay sy ny sisa. Andian'olona. Ireo andian'olona miaraka amin'ny Jodasy ireo amin'ny ankapobeny moa zany tsy inona dia mpanompo mpisorona be ilay manam-pahefana miaraka amin'ny miaramila n'izy ireo. Ary voalaza koa ny filazantsara fa misy miaramila Romanina ihany koa izay mety anisan'ny miasa eo amin'ny Jerosalema eo amin'ny renivohitra eo, anisan'ny nandeha teo. Fampisehoana fitaovam-piadiana zany. Zany ny fomba fiadin'izao tontolo izao. Etsakilan'izay asehon'Andriamanitra antsika fa niaditsika tsy amin'ny herin'olombelona sy amin'ny fampiseho-kery tahaka izany. Tsy fampiseho-kerin'olombelona tsotra no entintsika fa amin'ny alalan'ny herin'ny fanahy masina sy ny herin'Andriamanitra. Jereo no nataon'i Jesosy manoloana an'izany. Voalohany ozintsika teo hoe Jodasy namely ampitaka. Nefa hitanao amin'ny andininy 7:20 amin'ity Matteo 7:20 ity hoe no famantarana izy hoe zay oroako no izy dia sambory Jodasy. Dia iny tokoa Jodasy fa tamy amely ampitaka dia niaraban'i Jesosy sady nanorika azy. Jesosy tsy azo vitahana amin'izany.
mazava ho azy fa fantatra Jesosy ary tonga dia no itsiny Jesosy Jodasy ry sakaiza zany ve no lehanao eto mampatonga saina an Jodasy Jesosy na dia mamely ampitaka azy izy jereo tsara mifeziky Jesosy sy ny fahatoniny Jesosy tsy voafitaka na oviana na oviana eo anatrehan'ny vahoaka dia hitantsika fa ny mpianatra Jesosy voalaza eo hoe namoaka sabatra ny anankiray ary dia nakapa sofon'ilay mpisorona be nytenentsika teo hoe anisan'ny anatireo vahoaka tsy nampanompo ny mpisorona be sy ny miaramila ao amin'ny tempolo zany miaramila ny mpisorona be miaraka miaramila romana kanjo voakapa ny sofon'ilay mpanompo ny mpisorona be no ny fampiasana fitaovam-piadiana ahitsiny Jesosy isika tsy ariavana tsy amin'ny alalan'ny sabatra fakitsika tsara ny andin'ny faharoa dimapolo izy Jesosy averena amin'ny toerany sabatra ao fa zay rehetra mamely amin'ny sabatra dia ho fatiny sabatra fomba fiady fiampianaran'i Jesosy atsika tsy mamaly sabatra zay mamely sabatra tsy mamaly fitaka zay mamitaka tsy mamaly vava zay manao vava tsy mamaly vono an'izay mamono fa raha mampiasa n'iny ianao hamely amin'ny sabatra dia ho fatiny sabatra ianao tsy fitaovan'izao tontolo izao fa amin'ny herin'ny fanahy no hitanao hiady jerena tenin'i Jesosy andin'ny 7:10 aseho an' Jesosy mihitsy fa mifampisehoana hery sy fitaovam-piadiana tsy mahatoraka ary tsinitsinina mihitsy eo anatrehan'ny herin'Andriamanitra sy ny fahefana ananan'Andriamanitra ahoana hoy Jesosy heverinareo ve fa tsy azoko ataony mangataka amin'ny raiko zao ankehitriny izao ihany andefasina anjely marobe mihotritra noho ny andeha tafika 12 ianao hoe fa nisy olona nanao herisetraka mitady hibedan'ny fanananao na mitady hamely ianao jereo nge ny fomba famalin'i Jesosy anananao ve zany finoana zany raha sanak'Andriamanitra ianao rainao Andriamanitra tahaka an' Jesosy afaka maniraka anjely tafika 12 tafika ray 9 miaramila 2:7 alina miaramila ndray potro eo raha ilaina afaka miteny tahaka izany Jesosy ary ampianarana atsika ny fomba fiady mana finoana avy ianao fa Andriamanitra ny rainao ka eo amin'ny ady zay ataon'le olona mampiseho hery io hoy ianao hoe Andriamanitra raiko nge afaka mandefa miaramila be deaibe eto zao raha tiany hoy isika ady amin'ny fanahy no etitsika miady handresena ny nofo ny teny koa Jesosy tamin'ny lay vahoaka hoe tahaka ny sambotra jiolany isamboranareo isan'andro hitanareo izy kanefa tsy nisamboranareo ny teny Jesosy avy eo ny antony dia satria izao Andriamanitra manana fahefana izao ny fotoana omena fahefana ianareo izao anao anty asa ratsy ity mba hatateraka ny tanjon'Andriamanitra ahoana ny voalazan'i Jesosy mandininy fa 9:10 tonga kosa izany rehetra izany mba hatateraka izay voalazan'ny mpaminan'Andriamanitra amin'ny soratra masina ahoana ny fomba fiadintsika manoloana ny olana mitranga amin'ny fiainana eo am-pelatanan'Andriamanitra io misy tanjon'Andriamanitra tanteraka amin'ny planiny eo soratra masina na dia tsy fantatry ny olombelona aza matetika izany planin'Andriamanitra mety lalina izany tsy azony reto olona reto an-tsaina inona ny planin'Andriamanitra ao ambadika fa mena fahefana izy hisambotra an' Jesosy mba hatateraka amin'ny planin'Andriamanitra fomba fiadin'i Jesosy ny tenin'Andriamanitra sy ny sitrapon'Andriamanitra nampatsiahifiny ary itokeny sy tazominy ka natonga azy anaiky iny ry havana fomba fiady manaiky ny fitondran'Andriamanitra na dia mafy sarotra azy manampy izany rehefa tonga tany amin'ny fitsarana amin'izay Jesosy
hitantsika manomboka andiny fafito amin'ny dimapolo fitsarana jiosy atsoina hoe sanedriona na sinedriona ny mpisorona be no mitarika an'io araka ny tenentsika eto amin'ity soratra ity dia hoe Kaiafa mpisorom-be no mpitarika ary anetrano ny anaovana anazy ity misy olona 70 eo miaraka amin'ny mpisorona be ao anatin'izany atsoina hoe fitsarana zany ahitana mpitary-pivavahana misy fariseo misy mpanorandalàna sy ny sisa ao anatin'izany olona mahay soratra masina ary manam-pahefana hitsara fa inona ny ady nataon'izy ireo andininy fasivy amin'ny dimapolo dia hitantsika hoe nokarohan'ireo lohandoha mpisorona sy ireo rehetra nisan'ny fitsarana ambony teo amin'ny Jiosy izay mety hampangana an'i Jesosy na dia amin'ny laingy aza mba hanamelohana azy ho faty. Ianao hoe efa nahita tribonaly anankiray fitsarana olona meloka na amin'ny tantara io na tena izy fa reto olona ireto izay hitsara andeha atao hoe hitsara hono dia efa resy lahatra atao izay hanamelohana ny olona io fotsiny. Ianao koa ve efa nahita olona anankiray manana tanjona ka hoy izy ataoko izay hatratrarana an'ity tanjoko ity, ataoko izay haresy lahatra ny dada sy neny amin'ity tanjona nateneniko ity dia izay fomba rehetra, ataoko izay tanteraka an'ity programako ity avita an'ity taratasiko ity hampandeha araka izay izy an'ity fangatahana sisisy ity any amin'ny taratasy any amin'ny fanjakana. Ianao ve efa nanao ohatr'izany dia ampiasaina daholo ny fomba rehetra hatratrarana tanjona anankiray. Izany ny fitaovam-piadiana izy ireo andiniantsika fa diso zany tsy izany ny fitaovam-piadian'Andriamanitra. Ary tena nanao zavatra tsy ara-dalàna na ilay fivoriana ary tsy ara-dalàna satria tsy any amin'ny toerana tena tokony hivoriana ary amin'ny andro alina sy maimaiky tsy izany mihitsy ny lalàna, tsy amin'ny alina ohatr'izao mihitsy. Ary na ny fanao aza ataon'izy ireo dia hitady lainga izy ireo, zany hoe izay ilay filazantsika mamorona dossier izay hanamelohana. Tsy fantatro hoe isika ve efa manana misy fotoana hoe manangona dossier tahaka izany dia tanjona mba hanamelohana olona anankiray fotsiny. Izany ny fomba ratsy nataon'ireto olona ireto. Itsakelan'izay ny fomba tsara kosa ampianarin'ny tompo antsika nataon'i Jesosy. Inona ny nataon'i Jesosy? Kalma ny tony ao anatin'izany savoritaka ambony ambany izany Jesosy Kristy. Andriamanitra ry havana mahafehy an'io tantara io. Mandrapatonga ilay voalaza eo amin'ny 190 no ny farany dia nisy olona rola tsy nahita mihitsy mantsy rehetra, tsy nahita hiampangana lainga an'i Jesosy. Hoe inona re no fiampangana ataontsika? Tsy nahita. Mandrapatonga ilay rola izay nilaza hoe Jesosy nilaza hoe azo kravana ity tempolon'Andriamanitra ity ary ahoroko indray amin'ny andro fahatelo. Teo zany izay vao hita ohatrany hoe mba fiampangana mitombitombona koa ary tsy maintsy vavolombelona roa moa no miteny hoe alay izay vao farafahakeliny izay vao azo ekena hoe mitombona ny zavatra anankiray. Rehefa misy vavolombelona roa zany farafahakeliny araka ny fitsipika ny fitsarany io. Teozy ny mpisorom-be mitenena ataony zany izay hitenenan'i Jesosy. Tsy mamaly ninina ve ianao? Inona ny ampangan'ireo anao e? Andininy fatelambin'olo fa Jesosy nanginy. Fa nanginy Jesosy. Hitantsika an'izany na miantsy toy inona izay izao tontolo izao mampiteny anao ataony izay hitenenanao mba ahafahany manameloka anao. Jesosy tsy voatery hiteny ary Jesosy tsy niaro tena. Nangina Jesosy. Ianao ve fa nisy ny ampanga lainga tahaka izany? Matetika isika raha ny nofo no mitondra dia amaly kazaoka ndao hianatra amin'i Jesosy. Tsy voatery miteny, mangina, ampahendrena, tsy miaro tena rehefa entin'ny fanahy masina. Fanahy masina aza mandresy ny nofo ary tsy ny nofo sy ny asan'ny nofo lainga ety ivelany ihany no resiny fa ny nofonao te hiaro tena aza.
fanahy masina mampandresisa ary zay nasarobidyilay fiomanan'i Jesosy ara-panahy talohan'izao rehetrarehetra zao ny Jesosy nanana fotoana ivavahany ahoana ary ny avitan'i Jesosy mitony ao anatin'ny toejavatra tahaka izao fa tsy mikoropaka ianao zao rehefa sendra ny patsaray tsy omby vava ozy ny fitenena amin'ny malagasy zany hoe zavatra manahirana be fitsarana zao olana zao loza zao accident sy ny sisa ahoana nataonao mikoropaka ve ianao miomana tsara amin'ny vavaka Jesosy dia afaka miady amin'ny asan'ny fanahy masina tsy miaro teny izy fa nanaiky ny lalan'Andriamanitra eo amin'ny andininy manaraka eo andininy 17 zay vao nametraka fantahina ampisorombe mandidy anao ataon'izay hitenenan'i Jesosy everiny mantsy fa tsy hitendray zao Jesosy raha nytaniny hoe ianao ve ny Messia ianao ve ny Messia ilay zanak'Andriamanitra tiany hiteny Jesosy fa fantany fa izay mantsy ny asehon'i Jesosy sa hiteny ve Jesosy na hiampangana azy zay Jesosy vao namaly voalazanao ny dika teny protestanta ary notohizany amin'ny andiny soratra masina io andiny soratra masina io hitantsika ny bokin'ny Daniela 7:17 hitantsika amin'ny salamy 10:1 zanak'olona mipetraka eo kavanan'ilay Andriamanitra mahery ho hitanareo zany ary ho avy any amin'ny rahoan'ny apakapaka ino no azon'ny reto sy ny drino reto ka ilazany hoe nanevatevan'Andriamanitra Jesosy satria milaza ny tenanao Andriamanitra voameloko eo anatria amin'ny fitsarana sy ny drino Jesosy Kristy teo anatrehan'izany rehetrarehetra zany asehon'Andriamanitra antsika ny fomba fiady ny mijoro vavolombelona fa tsy ny miaro tena ny mampiseho ny tanjon'Andriamanitra fa tsy manadio ny tenanao ary eo no ahitantsika ny Petera eo amin'ny tohany fa ny lavin'ny Petera kosa rehefa Petera ny nadiana hoe ianao koa namany intelo izy no nanda ary niozina mihitsy tsy nitsaraina eo anoloan'ny fitsarana kory Petera fa tonga dia ny faharoa izy niaraka tamin'ny fianianana hoy ny 2:7 ny fahatelo izy sady ny anina no niozonozona zany hoe niantsozona mihitsy hoe mba ilazany hoe tsy izy le izy tsy fantatra le ilazany hoe izy fomba fiady fitaovam-piadinantsika dia nijoro vavolombelona Jesosy Kristy sady sady na dia hiafara amin'ny fanamelohana antsika sy ny fahafatesana azy hitantsika fa ny fomba fiadin'ny Petera dia nandainga sy nanao an'izao fiozonozonana karazany maro rehetrarehetra zao zany tsy fiady atolotr'Andriamanitra antsika zany ary io niderantsika amin'ny tapany faharoa aiza ny hafaran'izao tantara rehetra zao aiza ny hafaran'izao iza no andresy toreo voasambotra i Jesosy Kristy ao amin'ny 7:20 mivoaka ny didy fa meloka izy homelohana ho faty marina fa ny Jesosy tsy afaka manameloka ho faty tamin'ny io fotoana io satria eo ambany vahoan'ny Romanina dia tsy maintsy Romanina ihany fanjakana Romanina zay afaka manameloka olona ho faty dia ataony zareo izay hitondrana anazy any Pilato mba ilazany zareo efa olona melohana ho faty efa melo ho faty zay zany izy io dia hitany Jodasy le izy hoe way to tena meloka naneniny Jodasy hoy ny voalaza nanota fa nanolotra olona tsy manatsiny hovonoiny zay ny teniny tamin'izy tamin'le lohan'ny mpisoro nanakany vola fa inona navalon'ireo ahoana inony zany navoaka nyreto mpitary-pivavahany reto rehefa nisy olona tonga saina hoe diso ny nataony olona tsy manatsiny iny novonoiny iny ahoana inony zany raharahanao zany ny olana dia tsy tamin'Andriamanitra Jodasy ny nanatony fa naneniny izy naingy tsy nanatona an'Andriamanitra hibebaka zay le olan'izay ryavana naveriny le vola eny fa tsy nanatona an'Andriamanitra ndray famelan-keliko Jodasy i Petera mba nanao tahaka izay nanao tsy nety ihany koa fa tsaroany ny tenin'i Jesosy hitantsika teo amin'ny 2:20 raha vao naneny ilay akoho dia nitomany mafy Petera koa naneniny fa saingy Petera nanana finoanan'i Jesosy ka afaka
mbola nandray famelan-keloka mbola afaka nanatona an' Jesosy Petera mbola afaka nibebaka Petera fa i Jodasy tonga de ok'izay aloha tonga de bataiko le sasy de izy ny nananto tena ho faty tsy nandray famelan-keloka ry havana fa tonga de nananto tena ho faty Petera mino na de nentiny andeha ataontsika hoe fa maimaizana azy no ny zava-misy ny nanery azy fa i Jodasy tena tsy nino ary tsy nino hoe Jesosy afaka ny amela heloka tsy nino ny antom-pahatongavan' Jesosy hainao ve aloha ny antom-pahatongavan' Jesosy ny atonga antsika rehetra handray famelan-keloka satria nahoana io planin'Andriamanitra io ange io planin'Andriamanitra io dia ny ahafaty an' Jesosy amin'ny azo fijaliana mihitsy aka nytoerantsika ka azotsika famelan-keloka fa izy no nibatan'le sazy tsy ianao no andray ny tsazy ny otanao fa Jesosy no hitondra azy ary io no dingantsika hamaranana azy amin'ilay ozintsika hoe inona zany le fandresena ao anatin'izany rehetrarehetra zany ny fandresena dia ny fahataterahan'ny planimpamonjen'Andriamanitra tanteraka amin'ny fiainanao ve ny planimpamonjen'Andriamanitra ao anatin'ny zavatra misitranga io nge zany tsy hoe lamindamina vetivety ny arabola tsy hoe azo vola be tahaka ny Jodasy vola sekely 30 ka raha manolona enim-bolana nge zany nefa tsy ahitana fiadanana ka naveriny azy tsy hoe madio eo anatrehan'ny olona ianao tsy izany ny fandresena fa ny fandresena averina indray mandeha dia ny fahataterahan'ny planimpamonjen'Andriamanitra ho anao mety misy olana amin'ny fiainana fa misy asan'Andriamanitra hatateraka famonjena ho anao ao anova ny toetra anao tahaka ny Petera ka hibebaka fa tsy mila mandeha amin'ny herin'olombelona sy ny nofo ange planimpamonjen'Andriamanitra ndraisinao famelan-keloka anananao ny fiadanana na dia tsy misy vola azy fa tsy tahaka ny Jodasy ange tady vola ka tsy nahita fiadanana fa namono tena tsy hoe marina araka ny amboarin'olombelona tsy izany ny fandresena tsy izany ny tanjona fa ny fahamarinana araka an'Andriamanitra ny tokony ho azonina tsy hanao tahaka nyreto tribonaly manameloka ny marina ireto na dia to mandresy azy izy fandresena hitan-dozy io fa ho meloka eo anatrehan'Andriamanitra ireo amonan'i Jesosy ireo ho rava sy homontsina tanteraka ny asa reto mpitary-pivavahana jiosy reto efa voalazan'i Jesosy afaka fotoana fohy ary voasoratra ao anatin'ny tantara fa taona 70 dia ravan'ny Romanina tanteraka ny tempolo tao Jerosalema ary tsy nitafatsangana intsony mandraky tonga nyity andro anio ity rava tanteraka tsy manao asa fisoroana an'Andriamanitra intsony tsy fandresena na dia lazainy ny fitsarany ary ohatra ny azo ny tedaviny azo ny tanjony tsia ny fandresena dia ny fataterahan'ny planimpamonjen'Andriamanitra ho antsika iainanao ve ny famelan-keloka iainanao ve ny manaiky iova ao anatin'ny zava-misy ka ampiasa amin'ny fitaovam-piadinan'Andriamanitra hanova voalohany indrindra aloha fitaovam-piadinan'Andriamanitra dia amin'ny asan'ny fanahy masina mandresy ny nofo ka ny nofo ao anatinao aloha ny resena voalohany ny reto mpitary-pivavahany reto ny avonavina tsy mety manaiky hoe Jesosy dia Andriamanitra ny fanerenany ny sitrapony ho marina ka tereniny tribonaly amoaka valon'izay tedavina zany no mila hiadiavana asan'ny nofo izay miafara amin'ny faharavana sy fahamontsana ny fandresena fahateterahan'ny planin'Andriamanitra amonjena ny toetranao ary antsika hiatrehana izao fiainana izao na dia betsaka azany tsy fahamarinana ny kolikoly resentsika amin'ny fitiavana tahaka nataon'i Jesosy manolotra amin'ny ainy fitiavana mahay mangina sy mahay misolo toerana ran'ilay meloka izay nge nataon'i Jesosy andray ny sazan'ilay meloka zany nataon'i Jesosy mandresy Jesosy mandresy ny fitiavana izay ny fandresena fataterahan'ny planimpamonjena izay ho taterahan'i Jesosy amin'ny azo fijaliana ho antsika rehetra izao raha ny tompo an'izany teniny izany mba hivavakantsika ry havana ho an'ny olam-piainantsika mba aizantsika handray izany fitaovam-piadian'ny fanahy masina izany
fa tsy ny fitaovam-piadianany nofo ka tonga antsika ho amin'ny fandresena dia atonga anao tanjon'Andriamanitra ho amin'ny fiainanao. Andriamanitra misaotra anao no ny teninao manetry telo eto anatrianao tokoa izay satria fantatray mihitsy tsy fahatanteranay rehetra. Mety tahaka ny Petera izay ka rehefa teren'ny zava-misy dia mety mandainga ary tena miteniteny ambava izay tianay mba hialana amin'ny olana fotsiny. Mety tahaka ny reto olona mampiasa herisetra reto izay, herisetra mamelo mihitsy mba hatateraka ny sitraponay, mety manapa-pahefana mihitsy izahay, mety manolana ny marina izahay mba hatateraka ny sitrapo adala, fitiavatena, fireharehany, tsy te ho afa-baraka izay nefa ianao Jesosy ianao azy nanaiky hatramin'ny fahafatesana mamenatra nanaiko ho afa-baraka ianao. Misaotra anao izay fa ianao no atononay, ianao no tediavinay, fa miaraka aminao izay ny hamakivaky ny fiainanay ka andresy ny toetranay, andresy ny olam-piainanay amin'ny fombanao noho ny amin'ny anaran'i Jesosy nao izay mivavaka izany. Misaotra Tompo. Amen. Jesus,
Zany tononkiro amin'ny fiarana FFPM ira fahavalo amby sivifolo. Zany tokoa ny saintsainantsika ny fitiavan'i Jesosy Kristy amin'izao ankehitriny izao. Raha anohy ny tenin'Andriamanitra teo isika dia hisaintsaina aloha an' Jesosy Kristy. Ny fitiavany, ny aretany izany rehetra izany. Izasy ianao ny teo amin'ny toeran'ireo olona meloka. Izasy ianao ny teo amin'ny toerana ipetira. Fa Jesosy tia antsika. Tena niavy tokoa ny tompo Jesosy e. Nifesatra etso ny tompo Jesosy. Mihevitra aisy anao. Tahaka ny heverany an'ireo olona tsirairay avy teo ampisamborana azy ny tompo Jesosy. Voaombo Jesosy Kristy, nijaly Jesosy Kristy, nefa tsy meloka Jesosy Kristy hamonjy azy anao. Ny rano latsaka namely azy no mitondra famelan-keloka ho azy anao. Eo ampisaintsaina izany fitiavan'i Jesosy izany tsika amin'izao ankehitriny izao. Manao vavavaka mankena riavana. Ary andao tohizantsika izany amin'ny fanolorantsika ny fontsika ihany koa, ny tenantsika ihany koa. Fa raha novidian'i Jesosy lafo tahaka izany tamin'ny rany isika, mba hahatongasy anao ombolona matio na ny fo na ny saina, ary ny atao sy ny tenenina rehetra. Anao an'izao irambavaka ny amboary première adventiste izao isika ankehitriny. Amboary a Jesosy mba ho toanao.
faiti ukuriti Jesu nuatulutumba uavausina tiana labana kana Jesu amwari Jesu nifianaku Tsika riavana mbola nohy nivavaka mangina ihany manoho an'izany iramboary ao Jesoa izany sady ndesa mihaino bitsiky ny fanahy masina manoro atsika tsirairay ny tiany tompo amboarina sy hovaina ao amin'ny toe-pontsika ao mety hasiana mety hakamona mety fizirizirina mafilo na manao belo mety asan'ny nofoko nefa mety hoe hafanampo kanefa tahaka ny Petera ihany mety tsy fahampiana finoana sy fanetretena avy amin'ny fanahy masina andeha isika anala izany rehetra izany ary an'olo izany amin'ny fanoloran-tena anana fo anana saina anaraka ny sitrapon'Andriamanitra ankehitriny dia ataontsika hitondram-bavaka ny ady rehetra izay atrehantsika eo amin'ny fiainantsika na amin'ny fifandraisana amin'ny olona na amin'ny fitantanana ny fiainana sy ady amin'ny asa sy fivelomana eo anatrehan'ny olana sy disadisa mety olana arabola mety trosa hiaraka amin'ny tirany Kristy isika amin'ny fahatokiana tsy koropaka fa metraka amin'ny tompo anao hoe enao Andriamanitra miady ahy fa izaho akena Clarisse.
Andriamanitra mety hoay fa izaho angina Andriamanitra mampandresy fa izaho ihira Andriamanitra mety hoay fa izaho angina Andriamanitra mampandresy fa izaho ihira Sasatra bony izay manentsikai Satria Jehova no miady hoay Sanany aoka tsy atahotra Na ino namanto pandresy ao Andriamanitra miady hoay fa izaho angina Andriamanitra mampandresy fa izaho ihira Andriamanitra miady hoay fa izaho angina Andriamanitra mampandresy fa izaho ihira Na ino na problem izaho tsy anay Satria Jehova no miady hoay Tanany mahery no momba hay Ny zavatra rehetra te hainy atao Andriamanitra miady hoay fa izaho angina Andriamanitra mampandresy fa izaho ihira Andriamanitra miady hoay fa izaho angina Andriamanitra mampandresy fa izaho ihira Mandresy anao raha matoky azy Satria Jehova no amonjy anao Izao tontolo izao azahainy atao Momaky afanitay ny fiainanao Andriamanitra miady hoay fa izaho angina Andriamanitra mampandresy fa izaho ihira Andriamanitra miady hoay fa izaho angina Andriamanitra mampandresy fa izaho ihira Andriamanitra mampandresy fa izaho ihira Andriamanitra mampandresy fa izaho angina Andriamanitra miady hoay fa izaho angina Andriamanitra mampandresy fa izaho ihira Ndao tsika marina izao fotoam-bavaka izao ry havana Isaotran'Andriamanitra mbavaka tsika ty rehefa avy eo ilay hirany mpitory tsy maintsy tafita no arahantsika mihira marina izao fampifavahana izao hivavaka sika Eny Andriamanitra dia saotranao tokoa izay fa ny herinao no apetraka ao anatinay rehefa miaino anao izay rehefa manolotra ny fonay ho anao saotranao no ny teninao izay manokatra mihitsiny ny fijerinay hoe izay angina fa ianao no hiady ary ny adinao no ho tanterahinay dia ny napariahana ny filazantsara anao dia ny fanomezana ny voninahitra ho anao dia ny ady andresenay ny ota manomboka amin'ny fiainanay tsara avy sy eo amin'ny manodidina anay misaotra Andriamanitra fa noho Jesosy Kristy maty amin'ny hazo fijaliana ary nitsangana tamin'ny maty amin'ny fiainanao anay noho Jesosy Kristy izay velonao anatinay amin'ny alalan'ny fanahy masina izay nirahiny nahatonga anay ho feno ny fanahinao ary andeha amin'ny herinao amin'ny tenity ianao tokoa Andriamanitra no hiady anokatra mihitsy ny varavarana mety mikatona azy amin'izao fotoana izao anokatra lalana ho amin'ny tsirairay avy amany zavatra mamatotra maro isan-karazany izay tsy ahitana vahaolana ary anome mihitsy izay ilaina na ho amin'ny fivelomana na ho amin'ny fiainana isan'andro na arabola io anome mihitsy ny vahaolana
ary anala mihitsy ny korotana maro isan-karazany, anampy anay ianao, amerina amin'ny loniny amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Ndray toy izay hitondra ny teninao eto amin'ity izao tontolo izao ity ihany koa, ary hidera sy hanome voninahitra anao, atao fantsom-piderana ho anao, fantsona hitondra fiadanana, ary araka ny iranay tokoa Andriamanitra, tsy maintsy tafitany miaraka aminao, hotody any aminao izahay Jesosy Kristy, hotody any aminao miaraka aminao mandrakizay, mideranao izahay fa tianao ka nomenao anay ny ainao, ary mahatonga anay ho lasa zanak'Andriamanitra. Misaotra Andriamanitra fa ny rainay mpahary izao rehetra izao, mpahary ny olombelona rehetra na iza dia ny rainay, kanao an'izay tsy faly manana anao. Izanao tahoranay, fa rainao momba anay tsisy ataoranay tokoa. Voninahitra anao Andriamanitra ray zanak'afany masina. Amen. Andehantsika riavana hiaraka amin'ny mpitory marina izao fotoana izao amin'ilay raha hoe tsy maintsy ho tafita. Ho hirahiratsika makivaky ty tontolo andro ty, mideran'i Jesosy feno fatokiana. Ary ilay teny amin'ny Apokalipsy 3:12 tapany voalohany no ovakin'ny mpitory amintsika alohan'izany hery izany, miaraka amin'ny teny ao amin'ny Matteo 7:20 tenin'i Jesosy amintsika, 9:20. Izay maharesy no ataoko andry eo amin'ny tempolin'Andriamanitra, ary tsy hiala eo intsony izy. Ary indro izaho momba nareo mandrakariva, ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Hoanao izay mikasa mba hanarady ny tompo sy ny filazantsara, indro atolotro anao ity rity, dia tanterao soamantsara. Kanefa mivonona mandresy, miomana hiaritra fijaliana, satria ny Jesosy ny latsaleky fanesy, hiteraka ny fahakivina. Ny fahakivina hoanao izay mikasa mba hanarady ny tompo sy ny filazantsara, indro atolotro anao ity rity, dia tanterao soamantsara. Kanefa mivonona mandresy, miomana hiaritra fijaliana, satria ny Jesosy ny latsaleky fanesy, hiteraka ny fahakivina. Ny fahakivina Jesosy reriany nomporio, io lay tsy miovy malisy anio, tsy mampaninona zay fandatsana. Zao ivavaka ho anao ka mandehana, ka madiky fa tsy mba hoirery, ny tomponao no hano ehe, fa tsy maintsy ho tafita ho afade madoky, miandrianao any a-paradisa. Ay Jesosy ety, Jesosy reriany nomporio, io lay tsy miovy malisy anio, tsy mampaninona zay fandatsana. Zao ivavaka ho anao ka mandehana,
dia matoky fa tsy mba ho irery ny tomponao no hanome hery tsy maintsy ho tafita ho afa dia matoky miandry atsika ia paradisa lai Jesosy ty tsy maintsy ho tafita ho afa dia matoky miandry atsika ia paradisa lai Jesosy ty Andriamanitra ilay efa nitondra an'i Jesosy Kristy tompontsika hiala amin'ny fahafatesana. I Jesosy tompontsika izay mpiandry lehibe miahy ny ondry no ny rana fony hoantoky ny fanekam-pivavahana mandrakizay ane. Andriamanitra ilay loharan'ny fiadanana ane ahatonga anareo ho vonika anao ny asa soa rehetra mba hatanterahana-nareo ny sitrapony ka ataony ao anatinareo amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ane izay sitrany. Amen. Ho an'i Jesosy Kristy ane ny voninahitra mandrakizay. Amen. Miombona antsika teo fiavana ny fampam-pivavahana amin'Andriamanitra teto ny zapeon'ny radio vaovao maso. Fampam-pivavahana androany niarahana tamin'ny andron'i Jesosy Kristy vonikandresy.